Jesu, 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 Jesu. Efa mitona amin'i Jesosy Kristy anio fa 7 ny volana aogositra. Afaka mahatsiaro tenao milamy ianao rehefa hitafianao ilay akanjo be ny fahamarinako. Izao mihitsy no nandrefy azy ho atonina anao, anarina anao hatrany an-tampondoka hatrany an-tongotra. Tena lafo be tsy hitanao noho ny vidianako azy, tena rako izany. Tsy ho azonao vidiana na oviana amin'izay anananao io akanjo mpiandrianana io, na dia arotsaka ao avokoa aza niezaka ao manontolo. Mazana toinonao fa fanomezana ny fahamarinako, any ka sako-diavatra ianao. Malahelo rehefa mahitanao misafotofoto ao anatin'io akanjo velouro io, toy ny natao tamin'ny akora enjakenjana sy marokoroko izany izy io. Tiako atoky ahy ianao hoe hatrany amin'izay atsapanao fa tombontsoanao ny mitana io toerana ao amin'ny fanjakako io. Aoka ianao ilamitsaina amin'ny didiny io akanjo tsara tare azahoanao aina io. Afatoy aty amiko ny masonao, na dia ataovy izay izaranao mandeha misarotra io akanjo ny famonjena io. Raha tsy fihetsiky ny olony fiandrianako ny toetranao dia aza manandrana miala ilay akanjonao, fa ialao fotsiny kosa ilay fihetsika ao tsy mendrika. Ho afa milamitsaina anie ianao ka hifalo ny fanomezana no maninao anao talohan'ny namoronana izao tontolo izao. Isaia 1:20. Hifaly dia hifaly amin'ny tompo aho, eny hiravoravo ao amin'Andriamanitra, satria ny famonjena ny tao akanjo nampaiky anjony ahy, ary ny fahamarinana ny tao lamba nampitafiany ahy. Ka faly taon'ny mpapakatra misatroka fehiloha aho, nataony ampiakarina ny raratra firavany. Korinthiana 2:5. Tsy mba nanotana oviana na oviany Kristy, nefa ny otantsika dia nampitondrain'Andriamanitra azy ho famonjena antsika, mba hahatonga antsika handray ny fahamarinana omen'Andriamanitra noho ny firaisany amin'ny Kristy. Efesianina 2:2-2. Noho izany aoka relanareo ny toetranareo taloha, nifandraika tamin'ny fitondrantenareo fahiny, dia ilay toetra miasimba noho ny fitaky ny filan-dratsy. Aoka havaozina tanteraka ny fanahinareo sy ny sainareo, ary aoka ianareo hitafy ny toetra vaovao, dia ilay toetra nohariny araka an'Andriamanitra, ka aseho ny fiainana mandala rariny sy masina vokatry ny fampianarana marina. Amen. Jesu.